voaantso a, dia satria mahaliana anay ny CV anao, be dia be nareo no namaly ny antso fa ianao no nantsoina izany androany satria te haheno manokana izay androany hoe inona izany a ny antony a naharesy lahatra anao a ni-postuler avanao a tamin'ny offre anay. Fanontaniana izay ilay hoe vendrana mametraka fanontaniana na fanontaniana vendrana, mitady mpiasa nareo dia za mila asa dia tonga eto aho, nga nareo tsy mitady mpiasa indray? Oui azoko ny tianao tenenina fa ny tiako ho fantatra hoe inona zany ny motivation anao, inona manosika anao mi-postuler ato aminay, maninona tsy amin'ny fiasana be dia be ireo ianao mi-postuler fa hoe ato aminay mihitsiny. Fanontanianao ity moa zany nomanina sa hoe mi-improve ianao sa izay tongatonga ao an-tsainao fotsiny ny anontanianao satria question bête tsy mifanaraka amin'ny tarehinao mihitsy ilay izy. Inona ahoana ny motivation-ko fa na ianao ary izao anontaniako hoe inona ny motivation-nao dia valin-teny anankiray ny valin-tenintsika rehetra rehetra, vola! Mila vola! Sa ianao ve sahy hiteny anah hoe motivation anao miasa amin'ity fiasana ity dia satria tianao ny machine café an'ity fiasana ity na mety aminao ny logo an'ity fiasana ity? Vola ny motivation antsika rehetra reto. Dia efa maninona ny ato fa tsy ary amin'ny ministère finance? Tsisy dadatoa anay ao sady tsy te hitaingana directeur fa mbola vierge dia zay no mahatonga anah mi-postuler ato. Motivation, vola. Ok. Mamerina miantso anao angamba izay na amin'ity herinandro ity na amin'ny semaine manaraka farafahatarany dia handinika miaraka amin'ny RH izay dia miteny anao eo izany izay amin'ny herinandro. Tsy mifankahazo angamba isika sy madama le asa tedaviko commercial fa tsy standardiste na taxiphone ka hoe hiandry appel anao isan-kerinandro fa teneno anazy ao valiny raikitra na tsy raikitra raha raikitra dia miasa amin'ny latsinainy tsy raikitra dia samy afaka madiodio tsisy arakaraka fa tsy hoe hiandry appel anao foana akory ny ataoko eto fa androany aho efa nantsoinao tonga taty avy any sabotsy namehana aho tonga taty adin'ny efatra no hanko tao anatin'ny embouteillage ny zanako navelako tany an-trano ny vadiko mbola miborida anao dia tonga eto dia lazainareo hoe tsy raikitra tsy mbola fantatra fa mbola miandry amin'ny herinandro tsy angaha ny arrache-nao tonga dia anontaniana zao dia efa tana dia izao ny valiny fa za tsy avezivezinareo a. Za tsy avezivezinareo a! Sady ny jirama tsy aiza itony mahazatra proposer-na antsika amin'ny herinandro, tsy fantatra na misy réseau na misy na misy batterie amin'izay fotoana izay, tonga dia teneno izao fotsiny hoe raikitra na tsy raikitra dia vita. Tsoriko aminao fa tsy dia mahazatra anah loatra ilay entretien ohatrankohatran'izao iainantsika sy ianao izao fa izao aho nangatahako anao an, omeko anao ity menaka ity, en tant que commercial dia andramanao varotana amiko ity menaka ity ahitako hoe mety aminay ve ny profil anao. Zavatra tsotra kely ohatran'izany, génération anay ange ry madama ka nivolavolain'ny lalana tao anatina fivarotana menaka e! Omenao top dia raikitra ity e! Aty le menaka tarehy manala panda manala hodi-potsy manadio, aty le mena-bolo crème profonde pain d'huile shampoing mandroso tompoko, aty le menaka manabe filahiana sady mafana no haingam-piasa. Mety amin'ny vadin'i madama zao ity menaka ity. Lasa saina hoe hividy sa tsy hividy, to dia avoakanao ny joker eo anao, to dia ataonao maximum anao hoe zay zany dia mankasitraka an'i Andriamatoa Filoha hatramin'ny farany e! Noana voky aho, marary voatsabo aho, ny tsy manan-kialovana mialoka aho, ny mangatsiaka mitafy aho, ny vanille tsara ny vidiny aho, ny gadra mahay mamboly hazo aho, ny karapapaka ao ampovoan'ny tilapia. Ok, misaotra anao an. Fisorohana an'ilay CV-ako lasa famonosana mofo gasy, famonosana mofo akondro celeste dia tonga dia manomboka amin'ny latsinainy amin'ny 9 moa dia misy tenue iraisana ve?